Nanaovako an'ity vidéo ty mahakasika an'izay ihany, satria misy namana zay, zoky be izy io, any andafy any, mitonontonona ny anarako androany. Rehefa niresaka mahakasika ny BNGRC izy, de nataony ohatra tao zaho hoe avy aiza, minantsanantsana izy, avy aiza reto peratra reto sy ny sisa, reto ravaka reto, satria ny tena moa zany maha malagasy, mpandala ny fomba gasy, de tia vola fotsy, fa tsy mba volamena ny azy zany fa vola fotsy. De tsara ho fantarinao zany, zoky be Fleury, satria nanorina nanonona ny anarako anao, za sy taranaky escroc. Gouverneur chef de canton dadabeko, vadiny reny beko Tsahera Helene niteraka ny reniko, chef de canton raiko, ary isan'ny tahiry vola fotsy tsangan'olona marobe sahala amizany, sahala amireto ny ray aman-dreniko. Za tsy escroc araka ny tenen'ny ministre Fanirisoa Herinaivo, mitovy aminao, tsy escroc mitovy aminao ao nandosiranao any andafy. Tsy fantako fa zay moa nytenen'le ministre igny, mbola tsy ministre i tamy vidéo, raha nifamaly ianareo fa escroquerie ny nampalefanao. De gaga marina zay hoe anao hoe mba influenceur tany andafy nanongana any Rajoelina, maninona marina anao tsy mahasahy mody Madagasikara ety, satria misy casserole-nao aty, de heverinao hoe mitovy aminao daholo ny olona mpangalatra, mpanao kolikoly, mpanao escroquerie, de matavy be tarehy amin'ny tsy asasarany fa mifitapitak'olona sy ny fandikan-dalàna. Za tsy anatin'izany, zoky be Fleury. Hitanao, za mimpigisa de mimpitrondro, de mbola alefako aminao miandalana eto ny vidéo mahakasika ny tanimbarinay, fa zay nisan'ny manana tanimbary ngeza be sy manana tany ngeza be ny Betroka, ary manana tany ngeza be eto, lova le izy, satria zay tsy mivarotra, tsy manao kolikoly, tsy manao escroquerie mitovy aminao sy ny taranakao. Ny ray aman-dreninao no tsy nametraka ho anao, fa ny ray aman-dreninay olon-dehibe, de zahay koa nanaja tena, tsy na de nahantra zay na de tsy manana, de tsy nivarotra vola fotsy, fa nitahirizinay le tsangan'olona marobe de anaovanay ravaka. Raha reto ny problème-nao, efa nananako talohan'ny asako tao amin'ny BNGRC ty, satria tononinao tao ny anarako hoe ny fanampiana mena ny vahoaka sy tokony homena ny traboina, de alainay, alain'le olona tao. Za aloha tsy garantiran'iza n'iza, fa ny tenako ny fantako. Fleury, afaka manao recoupement anao. Namporisihinao aho hiady amin'ny ministre Fanirisoa Herinaivo, satria nareo roa miady, de zaho aho tsy hiady, zoky be. Za tsy miady amin'olona tsy mamely ahy, fa raha fa mamely ahy ministre Fanirisoa Herinaivo, de ataoko mamay fenao aloha zao ny mamely ahy. Anontanio ny ministre teo aloha Lalatiana nanao ahy, de nataoko ia zay manao ahy ihany ny ataoko, fa za tsy toto, tsy alikanao aho kaprisihinao hiady amin'olona tsy miataky ahy na miady amin'olona tsy miady amiko, fa zay manao ahy sahala amin'ireo mpangalatra tany gasy reo, de ataoko zay manao ahy, de ataoko, fa za tsy aprisihinao zany. De rehefa tsy mety aprisihinao aho, de tononinao anatin'ny vidéo ao. Za tsy anambanimbany anao, tsy anao attaque personnel, fa le tenin'le ministre io tamin'izy tany andafy nareo samy niady ihany no raisiko hoe nanao escroquerie anao, Fleury Rakotomalala, zay no nampilefanao. Fa maninona moa zay tsy milevy eto? Maninona zay tsy mba azon-javatra, tsy mba misy mitory any amin'ny tribonaly? Satria tsy manao afera. Vokatry hasasaranay reto le roa, de hasasaran'ny ray aman-dreninay. Fa tsy haiko hoe tonono, mba tonono amiko nanaova vidéo anao hoe iza ny dadabenao sy ny renibenao, de iza ny rainao. Fa za de zanaky Raholonarivo Pierre Ragova tany atsimo tagny Betroka sy ny Bekily igny, zay nahatonga anay reto niteraky, satria tagninay tany mamanay, fa tsy hitovy aminao velively aho. Za moa zany tsy de zatra mpiady aman'olona, manompa olona e, fa rehefa manao attaque personnel ianao, rehefa manonona ny anarako, de zay nantsoina hoe droit de réponse. Zay tsy fadiranovana sahala amin'olona mitovy aminao, Fleury, hoe karama mitady misy olona mivarotra information, de l'information sy ny sisa sy ny sisa, iny no avoakanao zany ivelomanao, mahabetakolaka anao miasy zany. Hasasarako, hasasaran'ny ray aman-dreniko, lovanay, mbo alefako aminao ny vidéo ny tanimbariko, ny tanimbary lovako sy ny taniko sy ny omby efa nisy talohan'ny fiasako tamin'ny BNGRC teneninao zany. Za zao anatin'ny BNGRC mbola niahy rehefa tena andeha manao mission, sisy rehefa lany carburant de manenjiky dahalo agny, de agny de fa zany indemnité ko raha. Administrateur civil aho, zokibe Fleury, mikarama. De rehefa miasa amina regny organisme rattaché sahala amiregny, de ny mpiasam-panjakana ihany mantsy ny ankamaroany raisina amiregny. De mba misy indemnité koa ao, miampy ny trondroko, miampy ny variko, miampy ny gisako, miampy ny ombiko, miampy ny vary vokatra amy tanimbary sy ny katsaka mbola aleva aminao eto ny tany katsako. Mamboly aho mba tsy anaovanao vavabe sahala amizao. Tsy miala iny zao fa zo vaovao ofisialy, fa masambava le zalahy io andafy agny. Tsy haiko izy ny tiana takena amizao benjerseny zao. De ny agnarako nataony ohatra hoe manany ravaky reto aho sy peratry reto, de atoroko anazy le historique hoe zay tsy zanaka 4000 fa zanaka mpiasam-panjakana ambony taloha, de mbola mpiasam-panjakana ambony, mbola tsy nanao kolikoly teto, fa miaina amy fiainanay, manampy ny olona, manampy ny gasy, miady aminareo mpanao escroquerie io. Fleury, zay le izy narisikinao hiady amy Fanirisoa, de za sy nanao, de fiteranao bokeo. De za mitenenao, tsy za matahotra ny Fanirisoa nge, tsy za matahotra le ministre, fa izy mbola tsy metaky ady ony netakeko azy. Antanio ministre Lalatiana, nanaovako vidéo teto izy satria netaky ahy. Nanimbazimba izy tamin'ny andro fitondrany Rajoelina, satria izy de izy no be vava tao, de nanambanimbany ahy, de tsy nameny hiteny amy TVM aho tanatin'le Batsiray. De zany zizy hoe tsy hanao ba TVM ty fa ministre fotsiny ianao, fa velao hiariny vahoaka malagasy. Nilaina hoe ny tenako tam'le Batsiray. Faharoa, information diso aloha ny ankamaroany anananao e. Za fa tsy amy benjersenao zao tsony, hitanao zany, tsy fantanao aby za tsy ao, fa za manao communication de risque na de tsy ao tsony mba hiarovako ny ain'ny malagasy sy ny fananany. Zany no anaovako communication amy Facebook eto, satria za malagasy ray, malagasy reny, ary malagasy mipetraka tanindrazana eto, velona eto, tsy mpikaramanady, tsy mitady kileman'olona, tsy mamoron-dainga, tsy mampirisika olona hiady amin'olona tsy tokony hiady aminy, de sady tsy magnabe tarehy andafy agny, fa za zany be tarehy fa magnabe tarehy tanindrazako eto, satria tsisy casserole, tsy nanao escroquerie, de nilefa, de mody hoe gadra politika na enjena noho ny politika na salagna anie frantsay mandray anao agny io e, satria anao escroc criminel nge anao e, olona fa nenjehin'ny lalàna taty de milefa, de agny anao zany de manao maha information, satria misy olona andefasanao vola ty avy ao andapa ao, de efa misy koa ny andapa ao zay andapa mifanolosolo ao mba hampalaza anao zany. De information zay karamainao, tsy haiko na ny SPNI zany no karamainao tao, na ny olona iza, na ny membre ny cabinet ninona, fa zay nazahoana information. Mahazo formation anao primature agny, satria misy espion nao ao, mahazo anao, mahazo koa anao zao PRRM reo, fantanao aby ny enao aby mandefa ny raha aby io, satria izay ny fivelomanao, fa ny atsy zany ny fivelomako. Fleury, tanao zao, raha toroko anao ny trano petrahako, anao miteny hoe mananinona aho, de na ny gasy zany halahelo hela izy lahy ty mipetraka tsara eo, teneninao fa manana 4x4, tsy manana an'izany Fleury. 4x4 efa simba no natao lavanty no vidiko, de mbola hamboariko, de mbola tsy mitsangana izy io. Tobily kely io no ananako io, smart kely io, fa ny tianao atao zany, ny administrateur civil salamiko sady docteur en droit no directeur taloha, de handeha borety, handeha baramba, satria heverinao fa tsy nanana razana aho, razana ambony, ambonin'ny razana noho ny anao, satria raha ambony razana ianao tsy nanao escroquerie, de nilefa tany andafy any, tsy mivarotra information sahala amin'io. Tsy asa nge io asanao, Fleury Rakoto Malala, tsy io natao hoe asa hitady kileman'olona, de hitady an'izao, de hoe sûr ho ny information nao aona moa tsy assure azy, satria ny traître ny mpitondra ny fandimby io zao fa tratranao koa reo PRRM reo, fa nananao boka raha mody misy olona karaha mainao mandeha amin'ny ministre Christine agny, de ah zao mody neny de aminao daholo ny information, satria anao mba zay euro kely azonao agny andafy agny, tsy haiko ino no tena asanao agny, iny ny karamanao ny gasy zay mpitsikilo sy traître mamadika ny mpitondra ny fandimby, de sahala amin'ny anao zany hoe ny grave be. Nefa raha zany nanana intelligence sahala aminao, nanampiako olona, Mba tadiavo aiza, tadiavo Fleury hoe aiza ny source ny mpangalatra taolam-paty zany tokony avoakanao, satria tsy azahoanao vola zay de tsy ataonao. Aiza ny source ny mpangalatra tany zany tokony avoakanao ny Fleury, raha tena mazana ianao. De mba tanisao iza avy aiza ny tena mpangalatra tany le réseau. Fa tsy miteniteny fahatany de manimba olona de zay. Fa olona hafa no sahy misimbao. Fa zao, voalohany tsy mitovy ny fahaizantsika roalahy. Ndrandafy agny no tsy ampy anahy. Fa za moa zany rorotinao hitovy niveau aminao. De rehefa tsy ala amizay rehefa manao saim-biby ianao de anaovanao saim-biby. Satria tsisy olona matahotra anareo nge eto matoa tsy miteny io. Tsisy atahoran'olona inareo na iza na iza. Fa samy mipetraka tsara satria maharary le mahazo an'io Tamatave sy ny Malagasy nandalovan'le cyclone, maharary ny gasy. Very tany zay antsoako sahady ny tsy miamboho adidy satria za sur fa le karana sy ny sinoa sy ny mpangalatra tany sy ny vazaha io mandrisika an'le zalahy Fleury. Fantany tsabotsy, fantany Fleury fa tsabotsy tsika hanao le AG hiarovana ny gasy amin'ny taniny. De ataony zany zay calomnier-nahy zany hoe za no mpahazo vola be tamin'ny BNGRC. Za nge fa tsy ao e! Za nge tsy daf e! Za nge tsy PRMP e! Za nge tsy mpanao marché public mba savasavao Fleury. Mba savasavao ry anao azafady indrindra aho e! Fleury mba savao. Dia mitadiava fournisseur anao dia efa misy nentin'i Paolo tao amin'ny BNGRC na nentin'i taiza. Za tsy miditra amin'io. Raha vao resa-bola zany mahafetsy ahy Fleury. Tsy hagnabezanao ny tarehinao zany raha vao misy kilema tratranao dia ho sahirana aho na ho tratran'ny hafa. Raha vao resa-bola dia tsy miditra. Ataonao misy manontany misy marché ve aminareo? Tsy fantako ny mahakasika marché. Za mbola niasa tao. Na am'za am'zao vao misy manontany andao hanao bizina za oa tsy manana chance amin'ny bizina io. Fa miaro ny vahoaka amin'ny taniny haiko dia miasa manao rolady amin'ny maha mpiasam-bahoaka ahy raha mena andraikitra. Fa tsy idirako ny zavatra hafa mahakasikasika vola fa manimba izy io sy ny sisa sy ny sisa. Za koa manampy olona amin'izao, ah mahita asa ve ianao sy ny sisa dia atoroko fomba fandehanana hoe ary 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 izao ny andehany dia izao ny dossier fenoy. Ah mahavita passeport ve ianao? Non, ity misy numéro. Dia manatona ny olo ity dia fenoy ny zavatra. Fenoy reto dossier reto, raha mbola mandany zany zareo de zay zay tsy mety, fa raha fa feno ny dossier de mandoa le droit nareo, de raha fa tsy mety le izy de za manatitra anareo agny hoe ahoana feno dossier n'olo ty fa tsy vita ny passeport-ny, na tsy vita ny taratasiny, na tsy vita ny visa-ny. Misy olona faly koa de mba mahato, ty carburant-nao rangaha ve anao olombe ty mivezivezy, ty raha encore katolika zay sady musulman tsy mandà fanomezana. Zany le fiainana Fleury fa tsy sahala aminao hikarama hikaroka caleçon-n'olo. Mety fantanao koa zao ny caleçon-ko zao ny hoe menamena sa mangamanga sa orange sa inona. Hum? Fa zay ty taranaka Andriamananitany leroa de taranaka Bara Ramieby, taranaka Rehoray, taranaka Sahera, taranaka Honorine. Anontanio ny Betroka agny. Iza zany Honorine zany raha resaka volafotsy sy volamena? Iza zany Ragôva Raholinarivo zany? Tonton Ragôva ho nahavanay aty Antananarivo. Hum? I Batota hoy ry zalahy tagny izy niasa tagny. Iza? Mba afaka mi-verifier-nao hoe firy? Firy hectare ny tanimbarinay? Dia ahoana moa no mba hanaovako escroquerie mitovy aminao Fleury? Mbola hanaovako hadalana, hanaovako kolikoly mitovy amin'ny nataonao dia handositra andafy agny aho zao. Nefa za tsy hanaiky ataon'ny mbazaha mpamafy kabone agny. Tsy mety aminahy fa razan'olona aho dia za tsy hanaiky an'izany. Fa maninona raha mba mifanaja? Efa ela ange ianao mamely ahy, efa ela nareo mamely ahy fa za tsy voanareo ao. Zany nipetrahako tsara io. Fa nanomboka tamin'ny nanangananay le tsy miamboho adidy le vovonana miaro ny gasy amin'ny taniny de attaquenareo personnellement aho zany, averinareo hijanona, za tsy hijanona. Hum? Cause tena cause tena cause tena noble io adivana io fa tsy resaka hanongan'olona na hanao grevy na hanongam-panjakana fa cause noble hoe arovanay ny ny taniny ny gasy amin'ny taniny. Efa depuis 2013 zay nanao an'io. Dia namorona zay le vovonana miady amin'ny tsy maty manota tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina teo. Fa dia nirabirabina moa dia natao zay nikapananay satria za sy zay Zanirina, i Zaref, zay telo lahy no nanana an'izay saina zay hoe ndao attaquer nareo tsy maty manota anatin'ny fitondranareo sy ny ivelany. Dia nareo ny Fleury tsy maty manota satria nanao nandika lalàna avy aty anao dia afaka mandositra dia milaza ianao hoe gadra politika. Nefa ministre Fanirisoa Ernaivo nagnazava momba anao hoe tsy gadra politika hoy izy Fleury io. Fa mba avelao izy haka saina agny de mba tsy sao de mitombomitombo ny lohany de hipoaka izy de ambelao izy makamaka saina andafy agny aloha hitsabo tena. Zay misy ny teneniny tam video moa zany mba anaraka e. Apprécienao aho zany hiady am Fanirisoa Ernaivo ministre. Za hoa tsy hiady aminy raha tsy mametaka ahy izy. Raha mamely ahy izy manao video mitonona ny anarako sahala mitononanao ny agnarako io, sahala am nanaovan'i Lalatiana anahy igny. Sy izay rehetra nanao ahy dia ataoko sahala aminao zao. Za tsy velomin'iza n'iza, za tsy mitambo iza n'iza, tsy misolelaka n'iza n'iza zany. Fa. Nareo ihany manao an'le compte fake mpisolelaka ao. Anontanio an'i Rajoelina nanitsiako ny zavatra tsy mety tanatin'ny fitondrana. Fa za moa tsy nihenoany fa ny hafa nihenoany. Taranaka Andriamasinavalona ao Andriamananintany, Andriandranando mahamerina ny raiko. Taranak'ireo ray ny reniko, ny renibeko sahira sy ny sisa. Zay tsy mahantra ange, zay tsy katrami e. Fa za fotsiny tsy te hamoaka an'izany satria mitarika fahavalo zany. Fa resaky za zany tena hoe zay tsy manana, zay tsy manana Fleury de averinao tena tsy manana marina. De maninona tsika mifanao an'izany? Za tsy te hiteny an'izany fotsiny satria misy Malagasy tsy manana agny mampalahelo de za tsy hamoaka vava. Ndana anao mandeha Andriandambo Betroka agny. De anontanio izy ny manana tany maromaro eto. Dia tontolon'olona tsy maintsy voatonona ao ny anaran'i Tsahera, Hélène, renin'i Honorine niteraka ahy. Fa tokony mifanaja fotsiny fa aza manao an'io. Ianao fa malaza ianao dia na zaza mankalaza anao ah, ah henoinareo ry Fleury fa cette fois ty, cette fois ci izy valiako kely. Satria diso ny zavatra teneniny. Inona moa ny toerako tao amin'ny BNGC? J'étais un simple directeur nge. Fa za mampiasa ny tanimbariko, mampiasa ny mampiasa ny tanin-katsaka, mampiasa ny tanimbalahazo, mampiasa mampiasa miompy trondro, miompy gisa. Lany zao ny gisako. Satria tsy manam-bola dia amidiko le izy. Fa aza manao an'izany ianao. Aza manao an'io Fleury fa tsy hampalaza anao ny manao olona an'izany. Fa mety hoe matavy ianao satria ianao tratran'ny boulimie. Idiran'ny satana aminao dia mahery mihinana ianao dia zay no mampibontsina anao noho ny haratsian-dohanao. Za zany zavatra misy porofo ny teneniko. Misy vidéo ny ministre Fanirisoa Ernaivo ato amiko ato. Ato amiko aby daholo ange ny vidéo nareo. Fa maninona anao zany mitaky ahy? Inona ny tononanao ny anarako Fleury Rakotomalala anatin'ny vidéo rehefa miresaka Benzerselo? De manaova recoupement ianao, inona ny asako tao? De za ve mba nikirakira vola? Tsia. Za mipetraka amin'ny birao koa de rehefa manao mission de lefa manao mission de mandeha aho. Tsisy zavatra fantako mahakasika marché, tsisy zavatra fantako ny mahakasika ny don, ary ny don mangarahara ny ao amin'ny Benzersy ao. Misy registre ao de misy inona, de ery ny pagode azonao savaina mipetraka any daholo ny entana, ny entana miditra sy mivoaka ao voasoratra. Fa aza manao olona an'izany. Io zao no ajabaka ny olona, ah io Paolo mi Benzersy eo de za fa tsy ao ange. Sa zay ny tianao ho tenenina hoe za fa tsy ao? Tena tsy ao za. Fanontanio ny olona fa mbola manampy foana, aiza ny numéro ny DG, inona an'izao, inona an'izao. De mbola manampy ny olona eto aho. Satria tsy ny vahoaka no nanala ahy tamin'ny DGRC tao fa ny tompon'andraikitra te hanala ahy. Na za koa tao niaviavy satria za docteur en droit, directeur foana mandrakizay. De rehefa za tsy démissionnaire, tsy suicidaire au moins hoe hiala. Fa rehefa ilainao de miala, zay efa noteneniko teo foana. Fa inona zany mbola problème-nao amiko? Za directeur kely ty fa za mahavelon-tegna ve? Za tsy nanao escroquerie sahala aminao ve? Za tsy nanondrana bois de rose sahala aminareo ve? Za tsy nanondrana volamena sahala aminareo ve fa velona, afaka miteny, afaka manao ny zavatra tiako atao eto. Afaka manampy ny Malagasy miady amin'ny taniny. Fantako anao Fleury fa efa ni-contacter-n'ireo karana ireo. Tsy ny karana rehetra anie ny ratsy eto, sy ireo vazaha sy ny sy sinoa mpangalatra tany eto anao. Za tsy sûr an'izany fa matoa anao manonona anaran'olona tsikelikely io. Te hamotika ahy ianao fa asakasakinareo tsy miamboho adidy izay tsy hatoky ahy. Asakasakiny fa ianao Fleury hipoka ny lohanao sy ny sisinao sy ny lohan'ny kibonao ony raha alahelon'ny gasy amin'ny tany io ny karamanao hamelezanao ahy io. Tsy ho levon'ny vavoninao ny hany hohaninao amin'ny fikaramanao amin'ny omeny sinoa sy ny karana sy ny vazaha mpangalatra tany anao sy ny gasy milliardaire mpangalatra tany mody maka tany dia amidy amin'ny vazaha eto. Hipoka fifona hono satria alahelon'olona no hohaninao. Alahelon'olona no hohaninao. Iza no ataonao forongony zany? Tsy mbô za. Ny forongony zany ange ry Tabera Gasimany ny olona nanao hadalana e. Savanareo hono momba ahy. Savao. Raha nanao kolikoly, raha mba nanao bizina marché, sy ny sisa sy ny sisa. Jereo trace. De asio preuve, de gadrao, afaka gadra. Na mba milefa manahaka an'i Fleury avy nanao escroquerie de milefa andafy agny io de lasa boda fify sy be kibo agny amin'ny amin'ny resaka information amidin'olo aminazy nefa tsy hainy fa hipoka kibony igny. Raha tena. Masina ny tany Fleury a. Fa raha mahakasika ny fiarovana iny zavatra ataonay sabotsy io zany atakevanao ana amin'ny andro alarobia alakamisy mba handotoanao ahy na roa zahay tonga amin'ny sabotsy ataonay io demarenay satria efa nidemarena hatramin'ny 2013 io demarenay ny fiarovana ny gasy amin'ny taniny. Fa raha ianao zany nandray vola mahakasika an'io mba hanao mampikaramanady anao ka izany atakenao zany. Mba tsy hahatody ny tolona ataonay, hipoaky kibonao satria alahelon'ny gasy hohaninao, mahaboda fify anao hipoaky fifinao ty, vaky manta. Ozominay ianao mba sarinabavy zany ny fiteninay bara, satria efa trop raha ataonao ty. Magnino raha mipetraky tsara, magnino raha mba raha tena tia tanindrazana anao zokibe Fleury a, tokony nanantona anay ndao zalahy, hum? Olona ao anatin'ny fanjakana fitondrana aza vao nantsoina hoe zay hanao an'izao fa ampy zay. Dia misy niteny moa ny sasany, taiza nareo hatramin'izay? Non. Teo zahay nanangana ny vovonana miady amin'ny tsy maty manota tamin'ny andron'ny fitondran-dRajoelina, efa nanangana an'izany zahay tamin'ny fitondran'i Rajaonarimampianina teo aloha, tamin'ny andron-dRavalomanana zay mbola tanora moa tamin'ireny, mbola tsy tafiditra 2013 zahay nanao azy, dia sady anareo indray ne niteny hanao fanovana e. Tamin'ny andron-dRajoelina izy hadinon'ny zareo, hadinon'ny président Rajoelina, Ilay fiarovana ny gasy amin'ny taniny dia tsika miteny hoe fanovana fanovana dia anatin'ny fanovana zao kay nareo miteny hanao fanovana ka tsy anatin'izao ve ny arovana ny gasy amin'ny taniny hamerenana ny tanin'ny gasy ny ravain'ny vazaha sy ny nanaovana kolikoly zay kosa le fanovana e sa fanovana inona izy ity fanovana olona fotsiny dia fanenjehanjehana olona sahala amin'izao mody atao forongo ny tranony forongony ve aho dia hijoro hiaro ny gasy amin'ny taniny. Sao dia nareo no forongony ry Fleury? Sao dia nao no forongony mpikaramanady ivarotan'olo mividy information sy ivarotana information dia manaratsy olona dia mitaky olona dia manao hoe enao no tena tapahaizana, enao zany tena source d'information nefa zavatra ividianao avy agny io dia ny traitre mpamadika nisy mpamadika tany niaraka tamin'ny Rajoelina teo zao fa misy mpamadika koa miaraka amin'ny PRRM sy ny fanavaozana ao dia ao ny azahoana ny information rehetra nefa ianao no tena forongony satria ianao nanao escroquerie dia nilefa araka ny teneniny ministre Fanirisoa fa herinaivo amin'ny vidéo anagnako le vidéo enregistreko ato. Fantany aby zany fa matoa zay tsy nitaky anao dia anao zany mba heverina hoe mpiady amin'ny zavatra tsy mety. Kaiky anao ty zany hamono ny gasy izay hitarika ny tolona sy ny hetsika hiarovana ny gasy amin'ny taniny. Za zany velezinao, izahay. Za aloha no voa ataonao satria za no mpitarika ny hetsika. Za tsy hiverin-dalana amin'io. Na hampiasa miliara nareo na hampiasa inona fa fanavaozana zao zay ny fanarahana, fiarovana vahoaka dia zay. Dia ovao koa zao teniko zao hoe. Ao fa hanohitra anareo fanavaozana, tsy hanohitra fa hanaraka izay teneninareo fanavaozana dia arovantsika ny gasy amin'ny taniny, arovana ny vatomanta io ao, tena marina zany ry Jatina, satria raha vao vola mahakasika ny tany io no hohanin'ny kibony io, poaka kibo miaraka amin'ny fifiny iny, boda fify moa fitenenanay anazy aminay baralahy iny, izalahy boda fify sady montaloha io be kibo, hipoaka kibony io vatomanta io. Hafa karama hoe ny tamin'i Rajoelina anao nivoky na ny déplacement Rajoelina fantanao satria misy mpamadika ny Rajoelina na ny déplacement reto PRRM reto fantanao satria efa misy traitre ao. Enao nge namoaka an'le le mba fandehanana Dubaï fa sao de verinao adala ny olo fa mody manao compte fake anao de mody KVM ambadika agny de olona hafa no sahirany. Enao daholo no mamoaka ny zavatra boaka an-dapa ao. Ery Amazorivo enao no mamoaka ny am PRRM ao. Enao fa manao compte fake enao satria efa misy olo fampikarama anao, enao mampiady ny prime ministre sy ny PRRM nefa olona tsy tokony hiady reo fa exécutif bicéphale deux têtes. Raha te tiana handeha le fanavaozana de tokony tsy miady reo fa ampiadinao amin'ny compte fake satria enao misy espion anao manao espionnage anio ataonao mampigadra anio manao espionnage io. De zay fotsiny zany hoe mba hivavaka ho anao aho zany hanaperako an'ity, enga anie Andriamanitra mba tsy ho vaky manta ilay zalahy io, tsy hipoaky fifiny boda fifiny io, tsy hipoaky lohany mihalehibe mihalehibe io, ny kibony, na izy fa tsy mahay miresaka fa mivilana ny vavany, de zay tsy hanaovako resaka mahery aminy io Andriamanitra mba hiarovana azy, nareo razana aby any andafy misy razana gasy maty agny mba arovinareo Fleury io mba tsy hanao ny toetrany io, mba aleo information andapa ao Amazorivo ao sy Eny amin'ny PRRM ihany no avoakany fa tsy ty hedivany izahay. Misy hiaro ny gasy amin'ny taniny satria ny tany no maha tanindrazana ny tanindrazana. Io tany io ny sisa ny lovan'ny Malagasy sy ny taranaka. Ka izay mbola ho gafian'i Fleury zahay zany fa lazainy aho hoe mpangalaka vola tao amin'ny BNGRC sy mpanodina fanampiana sy ny sisa. Na ny tanako na ny sy soniako na dia ray. Na za tsy mahita maso inona mbola tsy mitazom-bola ty Fleury a. Dia ahoana zany no ataonao an'izany? Asianao daholo zany izay olona mbola mitsangana eto? Satria ianao mialona fa tsy afaka mitaona ny, tsy afaka miaro ny Malagasy satria ianao fa naman'ny zalahy mpangalatra karana sy ny sinoa sy ny vazaha mpangalatra tany ireo. Ianao anie mbola tsy niady tamin'ny tany Fleury dia gaga zahay e. Mbola tsy niteny ianao hoe atsaharo ilay fangalarana tany Madagasikara e. Hatramizay ianao manao mitovy ilay io manao manana information zany ve de tsy anananao information zany? Hatramizany ianao tsy miaro an'ireo varira ireo ta eo aloaky ny masony sy ny sisa tsy anaovanao video fa mody le mpanao politika ranona ranona déplacement ny anona ny fantanao sy ny sisa mody hoe miady amin'ny Ravatomanga ianao ka ianao akaiky ianao ka zany nanao escroquerie tamin'ny Ravatomanga. Ginadra any amizay enao nilefa. Araka le vidéo tenenin'ny ministre Fanirisoa Ernaivo. Io tsy voafafa ange ny zavatra rehetra. Ka aza mifanao an'io fa lasa resy ange enao raha ataon'olona satria enao misy casserole fa ny olona tsisy. De reto ve jalahelonao vola fotsy lovako tamin'ny ray aman-dreniko. Mbola misy anaty coffre-ko ao. Sa zay tianao tenena io mbola misy fa sangan'olo tsy maro koa sao ry jiolahy sao de va hovakinareo koa ny tranoko fa sangan'olo dimy sisa ao zay satria nafatrako amreo de nanaovako ravako be de nanaovako an'ity ny sao de ho avy ao koa nareo hanafiky anahy aty koa dimy sisa ao sy raha azahoa vola be zay 200 000 ariary angamba ny ray aminazy io zay ve de hamonoanareo anahy koa ry Malagasy mpiray tanindrazana e. Sa arisiky ny fleury nareo ao misy blokom-bolamena koa aminahy ao zany ange fleury nipetrahanay tsara io. Tsy tontononana agnaran'olona agnaty vidéo io fa matoa anao mahasahy nandray vola anao amin'ny maha mercenaire anao hamotika ahy. Za tsy mifotoka anao zao. Za fa niozona Fleury tamin'ny fasan-drazako tamin'izany latsaka député fa tsy hanao zavatra tsy manjary eto. Niozona tamin'ny dadabe Andriamananitany tegna. Mbola tsisy mpanao politika nasahy nasahy nitazona fasana hoe tsy hanao zavatra tsy manjary eto amin'ity Madagasikara ty. De nao vaky manta io tena voatavo zao moa izy io de mirehareha anzay zay voatavo nefa varotra information sy fividianana information andapa ao fampiadiana olona fitenitenenana fahatany no maha bontolo ny sisiny io bota fizy de be kibo de fa voan'ny boulimie izy io mihinana satria alahelon'olona ny haniny eo fa gnanay zay hitanao zay en forme io fleury io tsisy olo vilana ny vava nefa tsy korolahitra mitovitovy taona ihany fa zokizoky ihany aloha anao. Fa ianao lasa botrefona satria ao mipetraka ao de mihinana de mody misotro rano de misy ny raha fotsifotsy iny mivoaka amin'ny vavanao eto. Ny fahaizam-bavanao io zany mipentsopentsona mitsenotsenona ianao, volambola fahatany hoy Toliara zay. Mikapokapoko izy tavaratra io vavanao, zalahy boaka avaratra mikapokapoko vavanao, mikapokapo mivolambola fahatany, mipentsopentsona. De ao anao zany de miboda fify ao anao de mitady aiza koa heloka ndry Paolo aiza tsisy heloka ianao no nandositra tagny nilefany ianao fa tsy hoe nagnino sy ianao sy ino moa agnarany ty sy exilé zany ange ianao fa amin'ny raha fugitif e mandositra nenjehina nenjehina fitsarana de milefa. Arisikinao hiady amin'ny Fanirisoa Herinay. Zay Fanirisoa anie raha mpinamana e. Fa asakasaky ny koa ry izy hanao anahy de anaovako vidéo lavalava mitovy amin'ny anao ty. Io ny samy manana ny faiblesse-ny. Satria anao mantsy nitady ny faiblesse-ko indray mandeha misy olona anao anam-panarahana. Za de tena pré misotro toaka de mihira aho lefa mamo. Za taloha mpanao komondro. Na ao amizao zany atao vangonao de mamaly aho raha sy kaonao de mamaly. Fa ny raha anao olona hamango anahy de valiko. Fa tsisy sac de sable anao. Enao sy raha mataky sy raha mazaka atao sac de sable fa mipoaky io fifinao bevata miaraka kibonao io raha vangoan'olo indray mandeha. Fa hay mbola mahazaka an'izany satria en forme. Inona ny maha en forme anay io zokibe Fleury Rakotomalala? Sakafo manaraka ny rariny sy ny hitsiny no hanin'ny vavanay io. Fa tsy information. Vokatry ny information amidy sy ny sisa. Misy information diso aza. Zao anao fa diso. Sy vokatry ny escroquerie. Izay nataonao no nampilefanao. Tenao za ny olona rehetra de tena manompo ny Fleury zay avoaka ny vavany voatavo de raha tsy voatavo no agnaranao aminay agny reo aminay bara fa taboara. Hainao dikany taboara zao? Taboara be fahatany. Ngeza fahatany taboara. Tsy raha misy calcium ino. Taboara zay moa dikany voatavo. De anao zany mirehareha voatavo satria. Efa misy espion-nao ao Mahazoarivo ao, misy espion-nao ao Ambohitsorohitra sy Iavoloha, de regny mi-fournir information aminao, de misy olona miteny, tena sûr daholo ny zavatra teneniny. Za zaza tsy hainao miasa amin'ny BNGRC ao. Tsy sûr ange zany. Zany moa de efa mijabaka ange. Ajabaky ny olona ianao. Satria noho ny inona? Noho ny haine, noho ny fankahalana ananahy. Tsy karaha mpinamana ange taloha andao hiady amin'ny rariny sy ny hitsiny e. Fa taty aoriana anao tsy haiko. Hoe mivadika indray ianao satria mety misy za sûr eo fa le resaka tany io nanaovanao an'io zokibe. Aza manao an'io rangahy. Mipetraha tsara atsika, tsika milay mpinamana iny ve de enao zany noho ny vola himatehana ny tolona ataonay amin'ny resaka hiaro ny gasy amin'ny tany tanin-drazanao sa anao fa tsy ho tsony? Sa fa tsy manana fanantenana anao fa tsy ho sitrana hiala ny i bodafify sy kibenao io zany tena fa tsy fa tsisy tsisy fanafany tsony nga enao io? Fa tsy mba hiverina ho en forme sahala amizao de hody an-tanindrazana fa de ho botrefina sahala amin'io. De manary toky anao, manary tena agny de tadiavanao fahavalo daholo ny Malagasy rehetra. Velezinao daholo ny olona. De ahoana ny fomba hodianao zany? Satria anao fa tsy afaka hitsangana intsony ange anao afaka kelikely satria mety vola be koa zao ny azonao tamin'ny mpangalatra tany regny hamelezana ahy. De lasa ndray le boulimie miaraka amin'ny tsy haiko na pizza 10 laninao ao zay na McDo firy 100 isan'andro satria anao tsy afaka mihetsika intsony de eo mandefa WhatsApp de mandefa inona de andefasan'olona MP de ino indray momba ny zalahy zao andefasan'ny zalahy raha diso amizay no za fa tsy amin'ny BNGRC ao. Fa za taitra anao mety mbola heverinao fa zay za koa tsy nangalatra tao e. Za mbola tsy nangalatra amin'ny tany nandehanako. Fa de miaina normal rehefa tsy manana anao fleury de mangataka amin'ny bandy e. Mangataka amin'ny namana ao lesa mpisao e. Mba tsy hanaovanaovako fahatany zany hanaovanao vidéo sahala amin'io tononanao ny anarako hoe peratra ngeza be ny Paolo regny aiza ny havidanany an'ireny mba nafinafiko fahatany vavanao ony io zany. De averinao hoe mahantra loatra ny administrateur civil sy ny razambeko eto amin'ny nivoahako zany de tsy hanana volafotsy tahiry zahay sangan'olona tahiry na de zahay efa kankra zany. Sa ny masonao zany fa tratran'le hataviana de matavy de misy cataracte tsy mahita hoe manatanimbary ny olo ty na ny sofinao zany fa mitsentsy menaka. Ny menaka hohaninao amin'ny karamanady maha mercenaire anao ty. De tsy mba mameritreritra zany zany tsy tokony hanao an'izany zokibe fa mampalahelo ahy hoe cause tena cause noble no idivako de attaquenao personnellement zany de aleo zany atoro le olona m'attaque personnellement hoe sahala amizao ny avaliko azy sahala amizao rehefa mi-riposte esoriko ny maha docteur anahy de esoriko ny maha administrateur ahy de ampiviko aminao samy gasy tsika rô lahy esoriko ny maha Paolo ahy esoriko ny maha Andriana ahy da ataontsika revina kofy boaigna tsika rô lahy zao rapitso indray ao misalotra ny maha administrateur anahy miverina docteur en droit public sy ny science politique miverina Paolo le mpivavaka amin'ny katolika sady musulman satria fa nialatsiny tamin'ny Allah sy Andriamanitra ao teo sy ny razana hoe ho veleziko kely indray le taboara ty le be fify ty be boda fify tsy be kibo ty de avy eo miverina olona normal indray. Za zao zany ry vahoaka malagasy mialatsiny fa olona tsotra ho satria saropady amiko le malagasy sy ny taniny. Olona tokony andraikitra ambony ao amin'io fanavaozana io zany vao nandefasako le invitation ho anirak'olona ho solotena azy noho n'inona samy tsara le cause edivana hiaro ny gasy amin'ny taniny de ela io botrefina io indray zany tsy haiko hoe voky inona ela ny gafenay ela zany no handravany tolona ataonay nefa ela zany raha mipoka ny kibony lavy any andafy any sy ny takolaky ny lahy hoentinay zaka tsy maintsy hoentina mody aty nge raha fa vaky manta tsy maintsy tany gasy aty na andevenana atsika na za zao tsy haiko iza ny maty alohantsika ro lahy zany fa zay tsy maintsy alevina amin'ny tany gasy eto de ela zany rehefa zay hiaro amin'io de anaovany la vavabe atakena hoe vola avy aiza ny nazahoan'ny Paolo le nazanka mitovy aminao escroc mamboly vary aho baba mamboly sako mokatsaka moa ianareo fa kitsako miteza fia miompy trondro ianareo fanaovanareo anazy mamboly balahazo mangahazo ianareo mahay izy de inona ndray miompy omby ny gisako moa gisa 100 fa navidiko agny satria za fa kiky na te hirevy aho de namidiko agny aloha ny gisa de avy eo miteza ndray aho. De inona ny problème fleury amizay zany hanaovanao vidéo mahakasika an'ireto peratriko reto sy ny ravako reto. Reto lovako avy amin'ny ray aman-dreniko fa ny ray aman-dreninao no tsy nitahiry. Na mety nagnome ny ray aman-dreninao fa mety namidinao satria ny vavanao tsy mahazo tsy mahay mijanona, fitiavan-kanina, tandakanina mantsy elah io. De namidy aby koa zao ny tokony volafotsy anaovana peratra sahala amin'ity de lasa mivonto ny fifiny, bo lasa boda fify, lasa be kibo. Averiko indray, esoriko ny maha administrateur civil sy maha docteur en droit anahy sy ny maha Paolo ahy. Fa nivavaka tamin'i Allah aho teo, nivavaka tamin'ny Andriamanitra, nivavaka tamin'ny ra, nangataka amin'ny razana hoe avelao esoriko aloha ny mahazay anahy sao dia tezitra amiko nareo vahoaka fa maharary anahy zany ny tomonany hoe reto kolikoly hono nazahoako an'ireto, reto. Tsia. Manambanimbany ny razambeko anao. Manambanimbany ny razambeko anao. Io zao misy olo boka betroka fa tsy tomoniko agnarany mahafantatra an'io iza Madame Honorine zany. Ahoana ny harenany zany taloha? Alohan'ny hafatesany izay nampiriminy nameny anahy, nameny an'ireto. Ino problème là? Ny an'ny rahalahiko aza na ny anabaviko tsy nameny ny endriko volafotsy reto. Iaho nomeny anazy satria zay ny safidiny. Ty tazomoagno izy sao de very. Izy reto namboariko reto, matoa manao an'ireto ho fahatsiarovako ny reniko sy ny renibeko nandovako azy reto, lova reto. Fagnanao zany, ny lovanao Fleury, nividiananao sandwich, nividiananao ino agnarany to mofo bontolo misy hena ampovoany eo regny, le mahaboda fify maha be kibo regny, nividianany an'io, nividiananao tsakitsaky. Nividiananao tsakitsaky gnanao Fleury zany de hihinananao hany, mety mahalany 5 kapoaka isan'andro anao de mety tsy haiko na tsaramaso firy raha fivotony tarehinao sy ny kibonao fa tsy mba mitahiry anao zany de ny olona atakenao mpanao kolikoly tamin'ny BNGRC tao. Non, mila valiana elah fa tsy mety zany. Amizay aho zany hangina sabotsy tsy hiteny intsony mahakasika an'le fiarovana ny Malagasy sy ny taniny. Zay zany teknikan'ny lahy io. Satria lafa nahazo vola koa de fa tsy haiko na vaky antatra lava. Misy antony matao ny bloqué anao hanaovanao le toetranao ambadika agny nefa tsy kolahy mpinamana. Misy antony ange ny bloquevanao ahy satria hahamely ahy ianao satria za mijoro miaro ny Malagasy amin'ny taniny. De hanao vidéo indray anao avy ambadika agny hoe taiza anao tamin'ny andro Rajoely fa teo zany anao azy. 2013 namoronako ny fikambanana. Tanatin'ny fitondran'i Rajoelina namoronanay ny vovonana miady amin'ny tsy maty manota. De inona indray? Ianao no forongony mpangalatsy boaka aty Madagasikara aty de milefa andafy any fa tsy aho, za tsy forongony. Raha za ndray ataonao forongony, ianareo nge ny forongony ary mbola marobe ny forongonareo mpangalatra mpanao kolikoly io. Tsy le niaraka tamin'i Rajoelina nge ny forongony fa le mpanao kolikoly sy ny olona tsy manjary teto, mpividy diplôme e, mpangalatra e, mpanondrana volamena e, mpanondrana bois de rose e. Iregny anie no tokony lazaina hoe ny olona ni-dépouiller le fananan'ny Malagasy. Iregny nge no tokony hoe forongony, regny tena vrai forongony e. Fa tsy hoe ze olona niaina tanatin'ny régime ny Rajoelina na iza. Non, diso. Ny mpangalatra tany, ny raison mpangalatra tany, ireny no forongony Fleury. Zay fa lava loatra izy io fa mba mivavaka ao Andriamanitra, aza vakina ny kibony sy ny takolany na dia nihinana ny vola zay izy. Ny vola nakaramain'ny mpangalatra tany azy io. Mba omeo fahasalamana zokibeko fa zokibeko no mpiresaka amiko be taloha. Za koa mba isan'ny mba nagnome information anazy, zao no tokony atao, zao no nampanaovina, zao no sy ny sisa. Za mbola tsy nivarotra information tamin'lahy aloha. Fa miteny aminay lahy manontany anahy inona ny atao de zao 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 zao. Efa lasa matavy elah io zany, be fify, boda fify, de hitadiady amin'olona amizay mitady fahavalo. De ny ahy zany Allah Akbar. Mba tahio ilay zalahy io, tsy ho vaky ny takibany, tsy ho vaky ny boda fifiny, tsy hipoaka ny lohany amin'ny haratsian-dohany io. Raha ohatra ka izy nandray vola boaka amin'ny mpangalatra tany sy ny réseau, de ka atao laniny sao de ho vaky ny kibony satria efa nozomiko izy teo, de aleo izy misaiko na jus avao haiko hosotroany satria ratsy fanahy loatra izy, ratsy toetra, tsisy lako azy, de afaka mamaly izy fa mbola heverenako izy raha mbola hanao. Sheila Fleury, zokibe Fleury tsy ampy anahy lah. De manomboka eto ry vahoaka malagasy de averiko indray zany le salotra maha administrateur anahy, ialako tsiny raha ohatra ka mafimafy ny resaka natao, averiko ny maha docteur en droit ahy, averiko ny maha Paolo musulman sy katolika ahy, averiko ny maha Paolo manaja zoky, manaja ny fomban-drazana sy ny ray aman-dreny. Za tsy ady am Fleury intsony, ampianazy izay dona kely nameko azy zay, raha mbola mitady izy Andriamanitra sy ny razana sy Allah akbaro sy ny ray sy ny nareo malagasy de esoriko indray mandeha le akanjo maha administrateur anahy, esoriko indray mandeha ny maha docteur en droit public et science politique anahy, esoriko indray mandeha ny maha mpivavaka ahy, de iverenako eto indray de eo indray aho vao hanozona azy ho vato indray ny takibany sy ny fifiny sy ny lohany hipoaky raha mbola mandray vola amin'ny resaka information na mbola manohitra anay sy hiady sy hijoro amin'ny resaka tany. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Raha nisy zavatra nakarary, mainty manana kavana izy. Fa za koa, za koa ny hava, miala tsiny aminareo havan'i Fleury sy ny olona akaiky azy sy ny zanany, za koa manan-janaka manan-kavana, manana olona akaiky ahy. Fa diffamation no nataony manonona ny anarako. He nangalatra vola tao amin'ny BNGRC aho, nihinana ny rà nazahoako an'ireto fananagnako ireto talohan'izany. Verifieo ny sariko taloha hatramin'izay. Hatramin'ny fahakeliko nisy an'ireto volafotsy ireto foana aho. Dia ialako tsiny aminareo havany, satria za koa mba manan-janaka. Ahoana moa raha henon'ny zanako hoe nanao kolikoly aho? Olon-dratsy aho, nefa za fantan'ny zanako tsy olon-dratsy fa kosa za mpirevy misotro. Mety mamo, mety maninona, zay fantan'ny zala, za mpanao bagara taloha. Fa za tsy mpanao kolikoly sy mpangalatra sy nanao escroquerie mitovy amin'ny Fleury io kosa aloha. Fialako tsiny aminareo havana sao dia manohana anareo fa mamely ahy ny havanareo. Dia mba rarao koa io boda fifinareo io, nareo havany sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny. Mba hipetraka tsara io fa tao fa mivilana anie io vavany io satria tsy mijanona ny vavany fa manao video isan'andro amin'ny raha tsisy dikany dia mankala mankahala olona manenjika olona. Vehivavy e zay divanao. Vehivavy rafesanao dia anao zany sady efa boda fify ianao be kibo tsy afaka mibozy vao miady amin'apela miady amin'ny vehivavy. Inona ihany tsy tsisy avenir intsony ange le zalahy io zany. Zay. Mankasitraka tompoko. Tena averiko le fialantsiny amin'ny havany. Za koa manan-kavana manan-janaka. Mba tsy hanaovany intsony amin'ny manaraka. Raha mbola manao izy dia hifanao vidéo eto hay isan'andro. Ataovy reny fotsofiny zay nareo namana io satria za fa ni-bloquer-ny. Fa tsisy atahorako azy na fahaizana na inona. Mety vola angamba izy mety maharesy anahy satria ny ahy ny karamako ihany antsembohako ihany haniko fa tsy manao mercenaire ery Mahazoarivo magniraka olona Mahazoarivo magniraka ny PRRM. Ao. Gaga lery PRRM fa aiza no misy mahalala sy ny sisa. I Fleury manao compte fake mamoaka an'io. I Fleury no mamoaka manao compte fake magnaratsy ny ministre Fanirisoa Ernaivo. I Fleury no magnaratsy ny PM any amin'ny PRRM mampiady io satria misy pion-ny, misy élément-ny daholo eny Mazarivo sy ao amin'ny eraky ny ministera ao manana élément izy. Aminareo polisy ao izy manana élément, amin'ny gendarmerie manana élément, manana élément izy amin'ny miaramila ao. Ireny zany nividianana information. Te ino zany te halaza lery izy, saika fa tapahako izy te mbola mitohy. Elah nahalaza. Tsisy taboara halaza zany leroa fa mila manao fitness ianao de ajanonao le fihinanan-kanina aloha mba mince en forme anao zay vao malaza fa iza koa misy bontolo halaza. Tsisy olo bontolo halaza zany Fleury fa te manaonao fahatany ianao mandrangitra olona tsy tokony rangitinao fa averinao sy hamaly anao. Ny olo nanao kolikoly matahotra ny lahy zokibe. Ny olo manao kolikoly matahotra anao fa tsy aho. Tadiavo ny momba anao. De tantarao amindray hoe mampirafy sy ny sisa e, inona e. Alefaso, mamaly anao indray aho. Sy ny sisa, sy ny sisa, izay tsy voatanisa. Raha reto ny problème-nao, lovako reto. Mbola misy raha ngeza be zay zay efa nataoko angaha ah, eh, tsy hiteny an'izay sao dia mpanafihin'ny olona ango. Zay ry zareo, miala tsiny amintsika intellectuel. Miala tsiny amintsika mpivavaka, miala tsiny amintsika musulman, miala tsiny amintsika katolika, kristiana. Fa zay moa no dradradradraina hoe zay mangina volamena. Diso zany. Nangina ny volamena dia nivadika bolongam-by. Nangina ny volamena dia taterin'ny zalahy any an-dafy. Za tsy hangina raha mamely anahy dia veleziko. Magnohara koa ny hafa. Dia ataoko. Zany hoe mi-assumer. Ah, mamolava lery iny, tena mpisotro toaka aho taloha ka. Fa tsy amizao fa mihenahena satria efa mitombo ny taonako dia marary ny vavoniko. Fa taloha dia tena mpisotro. Ah, tena tia ady lery iny, dia tena mpiady. Hitanao mongomongo ny tagnako zoky be fleury. Combat. Misy fotoana voa dia misy fotoana mahavoa. Inona koa mpiteny ratsy zay miteny ka. Ka zay jeune-ko. Fa tsy manompa olona fa miteny ratsy raha anaty revy ihany. Afaka enregistrena fa tena hainay tsara le miteny ratsy ka. Sady nenay ho sarma rehefa miteny ratsy fa zay tsy manompa olona, zay tsy miataky olona, zay tsy manao inona fa miaina, miaina normal. De mihira, de mitendry gitara, de mamoron-kira. Zany, zany ny ataoko. De manao baolina, de milomano. Sy ny sisa sy ny sisa. Inona moa zany zavatra ratsy fataon'olona tsy ataoko? Za tsy mpamono olona, za tsy nanao escroquerie mitovy amin'ny Fleury, za tsy mividy information sy mivarotra information, za tsy nihinana volan'ireo mpangalatra tany sy ny mpanao kolikoly tany, de mivonto ny fifiko, de mivonto ny kiboko, de mipoaka ny lohako, de mivilana ny vavako. Za tsy mpanao an'izany, za tsy namono olona Fleury, tsy tadiaviko clé koa hoe namono olona taiza koa, za tsy PD, tsy haiko tsony. De atao hoe nanao sipa koa, ia moa olo tsy nanao sipa tamin'izy fatanorany le azy. Na ela bontolo azy manambady, maniteraka, nahazo apela, de bontolo mivilam-bava miaraky bota fify miaraky bekibo vo maika za en forme tsy ahazo apela, tsy hanana sipa. Inona ndray? Teneny daholo. Fa on assume. Nareo tsy miassume ny zavatra iainanareo ny mahavoanareo. De zay natahorana olo anareo fa vahao aza bloquena Fleury fa ataovy ny vidéo nao de ataoko isan'andro no. Ho refetsiko hatramin'ny takibanao sy ny fifinao. Miaraka amin'ny lohabenao zany ho refetsiko hoe firy centimètre izy iny. Miaraka amin'ny vavanao mivilana amin'ny hifosa olona amin'ny Facebook eto. Kapokapoko fahatany. Ampy anao angamba zay. Raha mbô tsy ampy de manaova vidéo ndray de ataova ambadika koa fa za koa ny manana espion mitovy aminao fa tsy espion ratsy gnanay. Fa gnanay olona guerrier saint, mpiady masina, miady amin'ny tany, miady amin'ny raha sy manjary. Miady amin'ny fandravana ny tany malagasy fa gnanao zany tsy haiko na démon ny raha boka ambadika ao na inona fa ifampitady eto ny guerrier saint sy ny démon. De tsy raha matiko zany. Ao fa tsy hiteny sasy namako. Maharary namparary anahy loatra le izy satria nanaovany vidéo nge za de hoe izaho vao hono de voavidy volafotsy sahala amin'ity reto. De mba hazavaina aminazy nge le izy hoe zao le izy de aza mitaky olona raha tsy mahalala vaovao tsara. Satria le olona nalefanao aminahy ty le tsy mikaraha Maria le traître. De vaovao diso no nomeny mahakasika anazy de mijabaka laha zay ry zoky be Fleury fa de ampatsahatsahary koa ny fihinanana McDo ty amin'ny ianao koa be vola zany mamarotan'olo information ko. De hoaninao aby raha aby eraky ny vazatany ty de hipoaky ny kibonao sy ny takolakinao hipoaky. Entoentinao aminahy ty izy io de zay mivavaka ho anao mba hihenahena kely ny poids-nao zany. Satria anao manao attaque personnel de mba attaquena personnellement ndray anao. Mitovy zao tsika roalahy io. Tena nampitoviko satria anao manao saim-boto de anaovako saim-boto. De rehefa avy eo, aiza moa le teniko igny manao ny teniko igny amizao rehefa avy eo, averiko ndray ny maha administrateur anahy, de averiko ndray ny maha docteur en droit anahy, de averiko ndray ny maha musulman sy mpandala ny fomban-drazana sy katolika. De miandry ny réplique anao ndray aho fa ataoko mamay ianao raha avy anao manao ahy. De za aloha tsy hiady amin'ny ministre Fanirisoa Herinaivo zany raha tsy izy no miady amiko de valiko anaovako vidéo eto koa. Fa tohizo gn'adinareo roa aloha mba hijerenay anazy hoe iza koa ny sesy zay. Zay ry zareo, za tsy manana fahavalo. De za koa tsy mitady fahavalo fa zay mitady ahy de tonga aho. Na firy nareo mitady ahy de tonga eo anivonareo foana aho. De aza tadiavina aho sao de ho sahirana. Satria teraka 12 andro aho, maty ny papako, efa olona dur zao. Olona matanjaka, olona résilient hoe kitikitihinao Fleury. Olona maty kapoka nge zahay reto, nisedra zavatra mafy tamin'ny fiainana. De mbola ataotaonao ihany fa ny tena tsy tiako zany ianao te handrava ny crédibilité-ko amin'ny hiaro ny gasy amin'ny taniny io. Zay fotsiny tena tsy tiako nefa raha resaky raha tsisy an'io sabotsy io zany tsy namaly anao aho satria tsy ampy anahy ianao. Fa noho zany de zay ataoko angamba fa miteraka jabora tsara lahy zay zoko be. De mba manaova fitness koa maraina, mba manao ce matin. Tsy de hinakany avao de raha hikarama mivarotra information amin'ny PRRM ary de mivarotra information amin'ny primature ary de mivarotra. Ianao ranabavy Fanirisoa Herinaivo ministre de efa ambenimbenina manao magnodidina anao fa mitady point sûr avao ny voatavo hitaboara io hamelezany anao koa. Ianao nanao vidéo anazy igny tsy zakany satria zay koa zay nisy nahalala hoe escroc lery. Fa tsy averinay hoe gadra politique izy milefa agny io, exilé politique kay fugitif kay. Efa nisambory zao izy efa nilefa. Pitsaka. Ty nandika lalàna. Zay. Bye bye.